Tupkilas tupkuvavi yang kafalina ndai nu eranam sekine tukatran fam tita kariva ni alatsnain faifatran vulana februari telombe fulombruari viti isungad na bebe kukuni tutul politike tonatan tiva votsi kiam tita kariva ni alatsnain tim kade manasa nawari zai anara kaisan atam ni hifara ni tunda ni fumba vjer ni wana tia ni rufana kiana na samyafa izai mazwaz ni Praiminisitra Jean Omer Beriziky isani hi na sinteni an kumu ni makaske indrinda ni hifana tanterana an fifitianana si reo fotikevitra lehibe teboka mafapana eto firenena. Tsy manana eritreritra ny hametram-pilanana ny Praiminisitra Omer Beriziky nanome ny heviny mikasika ireo fanakianana maro samihafa mahazo azo tokoa ny Praiminisitry ny governemanta iraisana omaly teny amin'ny serana mpiaramanidina teny Ivato raha voavin'ny gadona avy any amin'ny faritra Savany tenany. Le izy moa le mitaky ny fialako zaho nomena andraikitra. Niezaka na natanteraka le iraka nampanaovina zany hoe zany a ny mission zay ao amin'ny tondrozotra ka tsy amin'izao fotoana ohatrany efa mazavazava ny lalana kanaizantsika amin'ny famaranana ny krizy zao a zaho no hiala hoe anao démission ka izay aloha dia azoko lazaina aminareo eto fa tsy anao démission mihitsy a ary hoeno no vahoaka rehetrarehetra manerana ny nosy fa zaho tsy hametram-pialana amin'ny mampreministra fa izay rehetra mihevitra fa marana fahefana ny anao izany kosa dia aoka izy anatanteraka an'izay raha azo ny atao. Mbola nanamafy ny fampiarana amin'ny atsakany sy andava ny tondrozotra sy ny mahazava-dehibe ny fifitianana ihany koa ny Praiminisitra Jean Omer Beriziky isany noresany mikasika amin'ny fifitianana solombavambahoaka milohan'ny fifitianana filoham-pireneny. Tsy adiny Praiminisitra ny tetezamita ihany koa no nanisy teny mikasika ny kihana avy amin'ny nisitry ny serasera. Ny mikasika ny teny nataony andriamatoa ministry ny serasera andriamatoa rahatsasoana zany a tamin'ny alakamisy ariva angamba izy iny za mbo teny an-dalana dia tsy naheno fa ny olona no niresaka tamiko za tsy manana alahelo na zavatra ohatran'izany disadisa miaraka amin'andriamatoa rajasona fa izao kosa ny tiako tenenina araka le nylazaiko teo oka tsy atao zavatra ho fananana samirery ny fananan'ny vahoaka fananan'ny firenena zay zavatra zay kosa aloha tokony mazava tsara. Andriamatoa Rajasona ministry ny serasera ny fidirana ny fifidianana ny fanoka lalana hoentsika mankany amin'ny fifidianana tsy maintsy lalana mazava madio ary ny zavatra nytadiavintsika tre ny fanovana zany fanovana zany midika fa manaja demokrasia tsika rehefa manaja ny demokrasia niza niza na olona mpanohitra na olo-kafa dia samy tokony hanana zo ampiasa sy iteny ao amin'ny média public ao amin'ny radio pirenena sy amin'ny televiziona pirenena zany hoe mbola mamerina ihany tsy tokony hasina fiantsiana ary ny manahirana le kajikajy politika manjary misakana ilay fandehanana makany amin'ny apaisement makany amin'ny fampitoniana sy ny fitoniana kanefa raha ny tondrosotra no jerena izay ny zavatra tena voasorotra ao anatin'ny tondrosotra dia tsy maintsy mifamela itsika tsy maintsy misy le fitoniana zay vao afaka miroso malalaka makany amin'ny fifidianana raha tsy izay dia manjary tsy ho fifidianana madio sy mangarahara ary milamina ny fifidianana atrentsika ary manjary tsy ho ankatoavy ny ireo havatsika amin'ny communauté internationale. Mbola ho tsarain'ny vahoaka indray androany izay manakatsakana ny fahalalana sonosonyolombelona hoy andriamatoa Beriziky.